Misaotra anao mandoa tsy tapaka ny fandaharan'ny météo eto amin'ny televiziona Malagasy. Miarahaba tompokolahy, miarahaba tompokovavy. Raha ny mandrafitra ny toetrantsika moa dia mbola alizay somary matanjaka hatrany. Vokatr'izany izany dia mbola andrahona toy ny hitantsika amin'ny sary izao hatrany ny faritra atsinanan'ny Nosy iny. Fa toy izao izany ny vinavina toetrantsika rahampitso latsinainy. Raha ny maraina izany dia hisy orana malefaka amin'iny faritra Analanjirofo atsinanana ary aty amin'ny faritra Alaotra Mangoro iny. Ny aty afovoantany moa dia andrahona ny andro ary mety ho arahana herika izany raha amin'iny faritry Vakinakaratra sy Amoron'i Mania iny. Ny aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana moa dia hisy orana tandrifin-drahona izany. Toraka izany koa dia somary andrahona ny andro raha aty amin'ny faritry Melaky aty sy amin'iny faritry Diana iny. Faritra sisa moa dia fandimbiasan-drahona sy ny masoandro hatrany. Raha ny tolakandro indray dia hitantsika amin'ny sary izao fa saika amin'iny ilany atsinanan'ny nosy iny dia misy orana daholo fa miendrika tandrifin-drahona izany aty amin'ny faritra atsimo atsinanana sy Vatovavy Fitovinany ary aty amin'ny faritry ny atitanin'i Melaky. Ny aty afovoantany moa dia mbola andrahona hatrany ary mety ho hisy herika raha ny aty amin'ny faritra Analamanga sy Vakinankaratra iny any Takariva any. Dia somary andrahona koa ny andro raha aty amin'ny faritra atsimo andrefana. Raha izay ary ny toetr'andro dia toy izao indray ny maripana vao vinavina rahampitso. Raha ny maraina izany dia eo amin'ny 8 9 11 eo ny maripana raha ny aty afovoantany. Ny morontsiraka moa dia mihoatra ny 18 degré celsius izany. Raha ny tolakandro indray dia hitantsika amin'ny sary izao fa 32 degré celsius no tena mafana izay amin'iny faritra andrefan'ny nosy iny. Fa raha ny aty afovoantany moa dia eo amin'ny manodidina ny 18 sy 19 degré celsius eo hatrany. Toy izao ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto. Any Paris, Milan sy Comores dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Any Johannesburg, Nairobi ary La Réunion moa dia hibaliaka ny masoandro fa any Seychelles dia hisy orana tandrifin-drahona ho rakotroka moa izany ny any Bangkok. I Maurice dia hisy orana malefaka. Toy izay indray no afaka atolotro anao amin'izao alina izao. Metraky ny mandra-pihaonana indray. Veloma tompoko.